Muốn mình được làm sao mà cập xuống. Na dia ray volana ary zay nitantanana ny tanàna dia tsy mametratra amin'ny laza raha tena miampafatoana ny commune Tampitona mena manokana. Satria resaka fotsiny fa ny filohan'ny repoblika mihitsy no anisan'ny tena mamery tanana. Tamin'izany ny fanamboarana ny tetezana ao amin'izany izay mampitohy ny commune Tampitona mena sy commune raha vavy manandrina sy vilazy. Fanamboarana ny lalana mena dia io mahatanana ny tanàna Tampitona mena. Ary izay amin'izao fotoana izao dia manangana ny Brawan Poste izay tena mbola ilain'ny commune ambanivohitra ary commune sivy ato amin'ny distrikana Varandrano no mahafontsy eo amin'izany fananganana poste izany. Izay tao anatin'izay iray volana sy tampana izay izany izao ny testasy efa tena mandroso sy mandeha izay hitondrako fisaorana manokana mandeha atao filohan'ny repoblika ny fijerena manokana ny commune ambanivohitra Tampitona mena. Izany fiaraha-miasa izany no natao dia eo aloha izany ny fampandrosoana ifotony ary anisan'ny tena namaly ny etaeta vahoaka dia ny famalana ny olana teo amin'ny fanzahoana rano fisotro madio satria nandritra ny efa-taona izay tsy nisy rano teto anivon'ny commune Tampitona mena. Kanefa kosa dia nisy ny famatsiana ara-bola nataon'ny fanjakana foibe ny commune dia nivanona teo amin'ny fanzahoana rano fisotro madio. Nisy ny rano fa tsy nasehaka toy ny jirama noho ny fitombam-ponina sy ny fivelanan'ny tanàna atao tsy nisy akory fa noho izay tetikasa vaovao nentina andrena tompofony izay dia nivanona ka manamaso mahita ny tsy manatsofina ny tsy mande fa raha commune Tampitona mena manokana azo lazaina fa tetikasa tena anisan'ny ngeza ary tena marary vahoaka no nahitana famatsiam-bola raha nasa tamin'ny fitorana foibe fanjakana foibeka dia vanona. Manarakaizay moa fa misy ny fandokoana ny fanamboarana tanàna anisan'ny resika ohatra ny fijerena ny commune ho anareo manokana ve ny gestion raha malala moa fa anisan'ny eo am-pandaniana mitety vola fantsina ny solombavam-bahoaka Madagasikara. Niverina indray izany ny famatsiam-bola eo anivon'ny distrika ka ho anay eto anivon'ny commune ambanivohitra Tampitona mena izay manana sata amin'ny maha-première catégorie na dia commune ambanivohitra azy dia manana sata manokana ny fitantanam-bola tsy mitovy amin'ny commune rural hafa ary tsy mitovy koa amin'ny commune urbaine satria manaraka n'izay fitantanam-bola ampanjakana izay izay. Fa mahakasika an'io fandaniana ny ny loi de finance 2016 ataon'ny assemblée io za manokana moa izany aloha raha fitantanako ny commune satria ampanetretena ny ilazana hoe efa nitantana teo ary mbola niverina nitantana izao amin'izao dia tena hoe ny fampandrosoana ifotony mihitsy fankatahana ho an'ny fanjakana foibe amarina ny etaeta vahoaka. Misy fokontany 7 ny commune Tampitona mena amin'izao fotoana izao raha 20 izy teo aloha ny fizarana commune anankiroa ary lasa commune misy avaratra ny commune ihany koa Tampitona mena. Tampitona mena dia manana mponina 53,300 amin'izao izy mena fokontany dimy izao. Izany anefa tsy manakana ny maha-Tampitona mena ny Tampitona mena fa izay moa izany ny rafitra vaovao napetraka nakasitrahana teo aniva fiadiana ny commune. Afaka mamaly